Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana zara hevitra eto amin'ny ICM Radio. Marina tokoa fa teto no nanaovana ary mbola ho hanaovana rahampitso ny fandaharana tsy manaiky lembenana. Miarahaba antsika rehetra, miarahaba ny teknisianina Joela sy ny ekipa rehetra ao ambadika ao. Dia manasa antsika tsy hisaraka aminay hatramin'ny farany. Ahay, raha ny androany manokana, Ramatoa Clémence Raharinirina ny maraina teo, maro ireo hetsi-pitakiana sesilany tao Antananarivo renivohitra tao. Nisy ny nataon'ny mpianatra niainga teny amin'ny lycée Rabearivelo, ny LMA Ampefiloha, nihazo ny biraon'ny minisiteran'ny fanabeazam-pirenena. Teo ihany koa ny mpanohana ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra nanao hetsika teo amin'ny kianjan'ny 13 mey ihany koa ny atoandro teo. Manahoana ny fandraisanareo nitarika ny hetsika tamin'izany fotoana izany tany amin'ny volana septambra, faha 18 ny volana septambra nanomboka ny hetsika faha 25 aty amin'ny fahatelon'ny volana novambra tsika izao. Manahoana ny fahitanareo ny hetsi-pitakiana mbola misy amin'izao fotoana izao? Ny endrika fitakiana maro samihafa izay hitantsika aloha amin'izao fotoana izao dia manaporofo aloha Michel na tiana na tsy tiana fa misy aloha izany ny fahalalahana. Fa ny fanontaniana ihany koa ao anatin'izay dia hoe sao dia diso malalaka loatra indray koa ary isika ao anatin'ilay izy. Satria raisintsika mantsy izao hozy izy ianao hoe nitokona ny mpianatra, marina. Manaiky tsika fa malahelo ny mpianatra satria tsy mampianatra ny mpampianatra amin'izao fotoana izao a, misy fitakiana izay ataon'izy ireo a, eny anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Tiako tsipihana angambany aloha ety am-piandohana Michel, dia ny tenako dia mpiasan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ihany koa, mpiasam-panjakana eo anivon'izany ministera izany a, dia manaiky ahako fa misy fitakiana ataon'ny mpianatra ary rariny be le hoe mitaky ny hianatra izy ireo. Maninona moa ny mpampianatra no tsy mampianatra amin'izao fotoana izao a, dia Misy fitakiana maro samihafa takian'izy ireo ihany koa. Ny ahy fotsiny ny fanontaniana tiako apetraka dia hoe raha ny nipetrahan'ny minisitra teo aloha, Sahondrarimalala Marie Michelle teo anivon'izany ministeran'ny fanabeazam-pirenena izany dia sahako ny miteny aho satria mpiasan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny tenako ary mahafantatra ny zavatra nitranga tao. Ireo fitakiana izay ataon'ny mpanabe namana ireo dia andeha ataontsika hoe fitakiana tsy novalian'ny tany aloha. Ary raha andeha ho aty aminao aty ary ialako tsiny indrindra satria ny tena avy amiko le fahatarana mbola tany amin'ny ministera io an, dia taraina zao ohatra ny stagiaire eo anivon'ny CRINFP hoe impiry impiry tonga mankao amin'io ministera io an, mangataka fihaonana fa tsy voaray mihitsy hatramin'izay. Tiako ho tenenina hoe olana izay napetraka, napetraky ny mpitantana teo aloha izany olana rehetra izany an, fa tsy ny minisitra vaovao no tompon'antoka amin'izany an, ka sanatriavina ny minisitra vaovao izay mbola ataontsika hoe mbola tsy tafapetraka tsara akory amin'ny toerany an, no andeha atao takalon'aina raha izay no azo ilazana azy an, ny amin'izany tsy famaliana ny fitakiana izany. Izaho eto tena miantso, miantso fahatsiarovan-tena antsika mpanabe rehetra hoe, Ireo mpianatra ireo an, misy mpianatra classe d'examen, mitaky izy ireo ny hianatra satria rehefa ho avy ny fotoanan'ny fif- ny fanadinam-panjakana dia matahotra ry zareo no ho tara par rapport amin'ireo raha mihoatra amin'ireo namany izay any amin'ny sekoly hafa. Ireo mpianatra ireo, ny ray aman-dreny ireo mandefa an'ireo mandeha mianatra, manana toky izany fa misy mpanabe mandray azy ireo any an-tsekoly an, dia heveriko angamba fa andeha tsy ataontsika takalon'aina ny mpianatra ao anatin'izay. Ny minisitra izay mitantana ankehitriny ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena dia olona misokatra. Za raha mahita Michel a, diso misokatra loatra indray. Satria raha ny Izay ilay zavatra tadiavina ihany koa. satria raha ny zavatra hitako indray a, Tena misy an'izany hoe misy olona tena tonga dia tena mamaky varavarana, manosika varavarana, misisika sanatria avy mivava, tena menatra ny tenako amin'ny maha mpanabe hoe ao anatin'izany tontolo misy ny tenako izany no ahitana an'izany zavatra izany. Mba nahita ihany aho an, passation maromaro tany amin'ny toerana maromaro amin'ny ministera ankehitriny izay mipetraka fa tena ny ao amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena tena hoe miala tsiny amin'ilay filazana hoe tena ohatran'ny hoe eny an-tsena fa tena mikorontana be amin'izao fotoana izao. Ny zavatra tsara resahana dia hoe matoa ny minisitra no nosafidian'ny filoham-panjakana ary isaorana izy nanome an'izay fitokisana izay ho an'io minisitra io dia fantany izany fa manana ny compétence, nodinihany ny mombamomba azy amin'ny alalan'ny CV izay nalefany ary nanaovany entretien io minisitra io, dikan'izany mahafehy tsara an'izany andraikitra amin'ny maha tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera izany. Misy ny fitakiana maro samihafa, iombonako hevitra amin'ny mampiasa ministera fanabeazam-pirenena na raha tsy teny fotsiny amin'ny hoe resaka intégration. Zany anie efa ela be Michel tsy nandeha zany intégration zany, ny antony. mihantona daholo ho an'ny mpiasam-panjakana rehetra, ao anatin'izany ny tenako manokana. Kanefany iza no tompon'antoka tamin'ny fampiatoana sy fampiatonana ny intégration? Tsy minisitra ankehitriny, tsy minisitra Karena no tompon'andraikitra amin'izany fa minisitra tany aloha. Fa ny minisitra kosa izay mipetraka eo ankehitriny, ao anatin'ilay fanovana izay napetraky ny filoham-panjakana fa mila tanterahana, dia miezaka mitady hoe inona no ahafahana mamaha ny olana, ary izany zavatra izany dia tsy maintsy iarahana mamaha miaraka amin'ny minisitra ny fitantanam-bola anankiray, miaraka amin'ny minisitra miandraikitra ny mpiasam-panjakana, ny asa sy ny lalàna sosialy. Izany rehetra rehetra izany zany mila jerentsika mpanabe ihany koa ao anatin'izay. Ny aho amin'ny faniriako dia misintona an'ilay saintsika ao anatin'izay hoe hoe ireo mpianatra ireo a tsy misy tsininy, tsy misy hadisoany mihitsy ny amin'ny hoe hoe misy olana any ambadimbadika any ka lasa tsy hampianatra ny mpampianatra fa Ny olana angambany an, tsy tsy ny tsy ny minisitra, tsy ny tenako, tsy ny mpianatra fa ny tany aloha no olana tsy nanao an'izay tokony nataony amin'izany fanatsarana fanabeazana izany ary manaporofo izany izany zavatra izany fa tena tsy nahomby ny tany aloha raha tarafina amin'izao zavatra izao an, ny angatahako manokana dia hoe avelao aloha hipetraka ny ny staff ny ministra, avelao aloha hiasa le ministra satria manana roa volana izy an, dia iarahany mijery rehefa avy eo satria misokatra hoa ny varavarany ary diso misokatra be loatra indray ary satria dia tena tena olona hoa zany ao amin'ny ministera zany amin'izao tsika miteny izao an, dia ho hitantsika eo satria ny filoham-panjakana no nametraka hoe ao anatin'ny roa volana ianareo an hojerena ny fahavitanareo asa na tsia ao anatin'izay. Ny tsipihako fotsiny raha mikasika an'io resaka mpianatra resahanao io dia hoy aho hoe Manahy aho, enga anie ho diso aho Michel. Manahy aho hoe sao sanatria misy dian-tanan'ilay minisitra teo aloha izay mazava ho azy malahelo ny amin'ny nanesorana azy eo amin'izany andraikitra izay efa notanana nandritra ny taona maro izany, ohatra, sao sanatria hoa ka korontanina ilay fanabeazana satria inona ny antony mahatonga ny tenako miteny an'izany, za zao 10 taona ny mpiasan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, isaky ny Tsy volomboasary no mitondra ny ministera dia misy manakorontana foana io ministera io. Tamin'ny andron'ny HVM tsaroantsika tsara, fitokonana tsy roa aman-tany no natao teo amin'io tokotanin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena io ary sahirana mihitsy ny minisitra tamin'izany fotoana nandamina an'izany fitokonan'ny mpanabe tamin'izany fotoana izany. Miverina ny volomboasary tao anatin'izay firy taona lava be izay, tsy niakatra ny karama nandritra ny dimy taona izay. Ny tenako izao mitabataba ny amin'izany hoe fa maninona no tsy nampiakarina ny karaman'ny mpiasam-panjakana nefa ny fampanantenana tany voalohany dia hoe izy irery no hahavita ka mody nampiakariny 13 pour cent. Fa maninona ireo mpanabe ireo, ireo syndicat ireo tsy nitokona tao anatin'izay vanim-potoana lava be tsy nisian'ny fisondrotan-karama izay. Androany ministra vao mipetraka tsy ampy firy andro Dia korontanina, kotabaisina, kotrokotrohana ny amin'izany hoe tsy maintsy takiana, hanao sy manaovy sonia taratasy, sy ny sisa sy ny sisa Dia miantso ahy eto amin'ny maha mpanabe antsika, miantso ahy ilay fahendrena, tsy misy zavatra vita ao anatin'ny iray andro, ary izany indrindra no ilazana hoe tsy misy koa nefa ny zavatra tsy vita amin'ny fifampiresahana, dia efa hametraka izy izao, inona moa izany, andro ahafahany mandray dia any angambany isika no mitondra an'izay hetahetantsika izay fa araka ny teneniko teo misokatra ny varavaran-dRamatoa Minisitra momba ilay ao amin'ny CUA resahanao. Misy koa ny fitakiana ao amin'ny CUA. Nanomboka ny zoma fialana dia androany fanohanana sy Zoma miaro maire. fialana androany fanohanana. Oui, zany ny zavatra misy. Dia te hiteny aminao aho hoe tsy cas isolé le Antananarivo fa Vao omaly angamba raha tsy diso aho navoakan'ny mpanao gazety namana amin'ny fahitalavitra tsy miankina anankiray dia mitokona ihany koa ny any Ambondromamy. Ny zavatra hitantsika resaka commune no resahana dia saika ireo commune izay ahitana ben'ny tanàna izay lany amin'ny alalan'ny volomboasary no ahitana olana amin'izao fotoana izao. Ary indrindra indrindra marina ny teninao ala-bato izay efa nampimenomenona ny olona nandritra ny fotoana maro saingy rehefa Tratran'ny hoe azo raisina fa tsy mitombina na hoe efa io ny didim-pitsarana dia manekena ny hoe didy tsy azo ivalozana izay mivoaka sy ny sisa dia nilefitra fotsiny le vahoaka malagasy manoloana an'izay le vahoaka tany amin'ireny commune maro samihafa ireny ao anatin'izany ny mponina eto an-tanànan'Antananarivo. Dia tsy gaga aho izany raha ohatra ka mahita an'izay hoe misy ny hetsika ny amin'ny hoe fitakiana ny fanesorana ny ben'ny tanàna dia misy koa hozy izy ianao ny fitakiana indray ihany koa ny hoe fampijanonana azy eo amin'ny toerana dia hoy aho hoe ny tolona anie dia marina be ny fampidiranao teo izahay anisan'ny initiateur an'izany tolona izany a ny tolona raha ny tolona izay ka nitarika ny tolona ka narahan'ny vahoaka teto Antananarivo tany amin'ny faritra tany amin'ny faritany diaspora rehetrarehetra maneran-tany a ny tolona kosa namana Michel dia ny napetraka dia hoe miala Rajoelina sy ny forongony. De le forongony zany a no eo tsika miara-mametraka sy miara-mamaly hoe inona le atao hoe forongony. Ary za miteny aminao fa ndresahako teo ny eny anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena, zany isan'ny fitakiany ireo olona izay mitaky audience eo anivon'ny ministra amin'izao fotoana izao hoe miala tsiny aminao ramatoa ministra fa takianay de zao a, esory daholo ny eny anivon'ny DREN, esory daholo ny Cisco rehetrarehetra, esory daholo le tompon'andraikitra eny ifotony rehetrarehetra izay namoritra anay, nampijaly anay ary tsy nitondra soa anay ny fisian'izy ireny teny anivon'ny andraikitra maro samihafa. Ka zay le izy, zay le fanovana, ny vahoaka no mitaky an'izany a, de ataoko angamba fa mazava be le le zavatra misy amin'izao fotoana izao a, ary io a tsy cas isolé, tsy hoe zavatra mitokana ho an'Antananarivo io a, tery Anosizato Andrefana kosa hoe efa nisy an'izay a, ho généralisé io raha zao fijeriko azy zao, satria araka ny teneninao teo teo tamin'le fanontaniana teo, de mivaliko ianao hoe manana fahalalahana ny olona, de maneho ny alahelony am'izay le olona ny amin'ny hoe fa ahoana zay ny terena tsy maintsy anaiky an'ity olona tsy lanim-bahoaka ity sy ny sisa sy ny sisa. Ny hevitro de tsotra, mila mijery an'le olana eny anivon'ny fitondram-panjakana, hoe raha ohatra mantsy ka tsy mandray fepetra ny anivon'ny fitondram-panjakana mikasika ny hoe nisy tokoa zavatra niharihary anie raha ho an'Antananarivo renivohitra ny ny andeha ataontsika hoe ny miaramila zazavao nalefa nifidy teto, kara-panondro sy kara-pifidianana tsy mitovy ny soratra, olona avy mifidy aty nalefa mifidy ary sy ny sisa sy ny sisa, ka iantsoko ny any anivon'ny fitondram-panjakana hoe mila andraisana fepetra ny mikasika an'izay a, mba tsy hiteraka sakana zany a eo anivon'ny tanàna zany ny zavatra ohatran'izany, fa mila mihaino isika ny hetahetam-bahoaka ao anatin'izay a, satria tsy diso angamba raha miteny fa nisy hala-bato teto amin'ny tanàna Antananarivo a, ary ny porofo rehetrarehetra izay eny anivon'ny fitsarana amin'izao tsika miteny izao a de manamarina ny fisian'izany. Tsy antoko iray, tsy antoko roa, fa maro be ireo nitondra porofo sy izay izay rehetra hitany a nandritra an'izany fizotry ny fifidianana izany a, ny amin'ny fisian'ny hala-bato, ka le teo aloha tsy navela niteny, androany ny olona manana fahalalahana mba miteny a de maneho ny alahelony a ao anatin'izay. Ramatoa Clémence Raharinirina, taorian'iny hetsika tamin'ny zoma lasa teo iny, dia ianao no voatonontonona ao ambadik'ireny hoe naniraka an'ireny olona teny amin'ny vavahadin'ny commune Antananarivo Renivohitra ireny. Ny harivan'iny ianao mameloka indray ny TMH, hoe misy ekipan'ny TMH mikasa hanakorontana eto Antananarivo Renivohitra. Tsy hoe ahoana marina izany ity zava-misy ity satria mifampiampanga ianareo, mifampitora-bato ianareo, mifanondro molotra. Dia ny vahoaka mihitsy izany amin'izao no ohatran'ny hoe lasa tsy fantatra intsony hoe iza ilay tena marina fa eo anivona tambazotra an-tserasera no ahitana an'izany zavatra izany. Mikasika ny ao amin'ny CEA manokana aloha mba tiako ampiana fanazavana kely Michel raha sitrakao a, mikasika an'ilay hoe misy manohana ny ben'ny tanàna. Za zao nahazo MP ary le MP dia naparitako satria tena miteny ny anarany le olona ary mampiseho ny sariny. Inona ny zavatra soratan'le olona ao anatin'le MP dia hoe Raha mikasika ilay fanohanana ny ben'ny tanàna niresahanao teo dia efa nisy koa izy io tamin'ny, tsy tadidiko iny fa tamin'ny herinandro lasa, dia niteny ilay mpiasan'ny commune hoe raha ny fampiantsoana anay mba hivory teo anivon'ny hémicycle na ny toeram-pivorian'ny mpanolotsaina ny tanàna, filankevitra monisipaly ao amin'ny tanàna Antananarivo dia hoe fivoriana iarahan'ny mpiasa fotsiny ihany. Kanefa ilay fivoriana rehefa avy eo nitsimbadika, lasa nivadika ho fanohanana an'ny ben'ny tanàna dia Gaga zany ilay mpiasa zany, le mpiasa eo anivon'ny tanàna Antananarivo a, manoloana an'izay ary nitondra fitarainana. De zay le anaovan'ny olona commentaire any anaty Facebook hoe zay le fomba fanao mila ovaina, izay le manipulation zay, satria lasa ohatran'ny hoe ampiasaina zany ilay ilay mpiasa entina hiarovana seza zany raha zay ny azo ilazana anazy. Zay aloha angamba no tiako fanamarihana ho fanampin'ilay fanontanianao tery aloha. Hoy izy ianao hoe mipetraka amin'ny fanontaniana hoe ianao ve no no naniraka an'ireny olona ireny. Ataoko angamba fa raha ny tenako manokana, aiza ny porofo ilazana fa za dia naniraka olona hoe mandana manketsy na mandana mankeroa, azonao? Ny faharoa manarakaraka izay ny fantatro an, resaka tolona mantsy tsika, tany amin'ny fanontaniana voalohany teo an, dia averiko ihany, ny baikom-pitoloman'ny tolona, Natao teto izay ampanetretena no ilazana hoe izahay telo mianadahy, ny tenako Babà Lily no isan'ny nitarika an'izany tolona izany dia ny baikom-pitolomana dia hoe miala Rajoelina sy ny forongony. Ny nitarika ny hetsika tamin'ilay hoe na nitaky ny fanesorana ny ben'ny tanàn'Antananarivo tamin'ilay noteneninao teo tamin'ny faramparan'ny herinandro teo dia ireny ilay ekipa. Nanetsika ny tany Toliara satria Tulearois, zany hoe zanak'i Toliara izy ireny fa mipetraka sy monina eto amin'ny tanànan'Antananarivo. Zay kosa aloha zany tiako préciser-na. Tiako tiako tenenina zany hoe ny tolona mihitsy ho amin'izay fanatanterahana an'le baikom-pitolomana izay hoe miala Rajoelina sy ny forongony. Zay zany no tiako tenenina. Ka rehefa tonga verina taty Antananarivo izy ireo dia gaga sy talanjona raha mahita hoe fa maninona ianareo no toa mandrimandry ary toa tsy mipetrapetra, toa mipetrapetraka fotsiny mahita ny fisian'ny mbola misy forongony eto amin'ny tanànan'Antananarivo. Dia nandray initiative izy ireo, izay initiative-ny manokana ny amin'ny hoe aa tsy mety raha toa ka mbola misy an'izay hoe forongony izay zany tavela izay tsy mifanaraka ny amin'ny hoe tolona izay natao. Ary tsindriko tsara hoa ilay niresahako tery aloha hoe i raha ny fifidianana izay nandeha teto an, manana ny porofo rehetra amin'izany na izahay na ireo kandida mifaninana ny amin'ny hoe be dia be loatra ilay hosoka raha tamin'ny fifidianana teto amin'ny tanàn'Antananarivo. Heveriko fa légitime be ilay fitakiana izay ataon'ireo olona izay mitaky an'izay. Niteny indray ianao hoe avy eo misy resaka hoe TMH sy ny sisa amin'ilay resaka fandoroana ny lapan'ny tanàna sy ny tsenan'Anosibe angamba ny resahanao an. Tsipihako kely angambany aloha Michel dia izao hoe tao anatin'ny lomano, tao anatin'ny sehatry ny asa fanaovan-gazety ny tenako nandritry ny taona maro ary izay mihitsy ilay hoe raha nanao ny publication ny tenako tsy nanao affirmation fa nametraka tsara mihitsy fanontaniana tao anatin'izay satria ilay vaovao miely niparitaka dia be dia be no nampafantatra azy, tsy avy amina source tena hoe fiable be fa ankoatran'izay dia mbola nisy olona niteny tamiko koa hoe misy an'izao mihitsy, misy zavatra miketriketrika ohatran'izay ka mba hisorohana ny sanatriavina hitrangan'izany dia tsy maintsy avoaka ny vaovao fa tsy maintsy atao amin'ny endrika fanontaniana mba sao misy tena hoe afaka tonga dia mamaly ny amin'ny hoe ohatran'izao sy ohatran'izao fa Ny vaovao dia dia source fiable no nanome an'ilay izy hoe misy mitady hanao zavatra tahaka izany ka ny tenako aloha raha sanatria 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 misy an'izany dia tena hanameloka amin'ny heriko sy ny aiko manontolo an'izany zavatra izany. Eto indray ihany koa aho mametraka fanontaniana, apetrako tsara, mametraka fanontaniana ny tenako rehefa nahita ny publication an'i Patrick Raharimanana. Inona ny zavatra niresahan'Andriamatoa Patrick Raharimanana dia hozy izy hoe ao amin'ny commune hozy izy dia feno olona avy amin'ny TMH, rakotra TMH, ny ao amin'ny direction an-tsena aloha no fantatro hoe zandriny any amin'ny TMH iny, dia zay zany no teneniny ao anatin'izay. Mametraka fanontaniana indray ny tenako zany ao anatin'izay hoe, satria mantsy misy miteny hoe ahoana moa ny andoroany an'io raha ohatra ka hoe zay, ka andeha ataoko hoe tsy tena hoe fomba fanao fa mety hoe mety hoe mety hoe diso aho ve raha hiteny an'izay fa haia nitondrako azy hoe sao de mbola apetrako tsara hoe rehefa misy zany ny fie- fanesorana anay eto satria nareo mitady hikononkonona ny misy olona andian'olona mitady hikononkonona any ka ka aleo tonga de ah midora anao de tsisy trace tsony de tsy afaka enjehina tsony zay de efa sanatria hoa zany. Hevitra zany resahako zany a, fa tsy miteny aho hoe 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 manendrikendrika an-dRakoto na manendrikendrika an-dRabe ao anatin'izay, fa fanontaniana no apetraka ao anatin'izay hoe sao sanatria zay le izy, ary ary zany anefa hitantsika teto koa nefa ny aloha na tiana na tsy tiana Michel e, jereo fotsiny tamin'ny tolona 25 septembre, rehefa nandeha iny tolona 25 septembre iny a, dia Nandeha ny tolona izay moa izany tsy afaka nitarika satria placé sous contrôle judiciaire. Inona ny zavatra nitranga? Nanombotomboka teo amin'ny tamin'ny fito latsaka ampy fito amin'ny enina sasany teo aho, nandeha ny fandrobana. Rrrr reraka Antananarivo aho nitetitety eroa sy ery sy ery sy ery sy ery. Izay le le zavatra tiako ho tenenina hoe fa hitantsika teto izany ilay resaka kidorodoro. Robaina dia doradorana ohatran'ny tamin'ny 2009 ihany. Miezaka manao rapprochement mijery Pratikan'ny fanoherana, pratikan'ny tim ve izany zavatra izany, pratikan'ny hvm ve izany zavatra izany, pratikan'iza ny mpanao an'izany zavatra izany? Dia eo amin'ilay tsy te hanan-dratsy sady eo amin'ilay hoe hoe sanatriavin'ny vava, tsy hiteny aho hoe inona hoe fanao ve sa hoe inona fa ao anatin'ilay ahiahy foana izay tsy ny tenako angamba no nametraka an'izay voalohany fa ny ao anatin'ny tambajotra no efa miteny an'izany hoe mahagaga fa rehefa. Rehefa navela nisokatra le 13 mai de reny misy olona anakiroa, roa vavy avy de mandeha, de vetivety eo misy trano may, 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 de iny izy roa vavy tonga aloha tetsy a, de lasa mipetraka ho azy le fanontaniana, namana Michel, ao anatin'izay. Ka zay le tiako hotenenina hoe ny resaka momba an'io resaka TMH io de tena teneniko hoe nisy tena feo nandeha mikasika an'izay, ary manao an'izay resaka rapprochement zay a, manao an'izany resaka de ataontsika hoe fijerena, manao jery todika ny zava-misy rehetrarehetra, de lasa mametraka aia ao anatin'izay. Eto aho de mitodika ny amin'ny fitondram-panjakana, ny amin'ny hoe tsy za ngamba no niteny an'izany voalohany a, be dia be no miteny hoe andraiso fepetra ireo fa tena manahirana ny mbola hoe fisian-dry zareo. Zaho a, tsy hoe za no miteny an'izay, fa ny olona be dia be raha mamaky commentaire tsika de miteny an'izany avokoa. De apetraka eo ambany fahendreny ny tompon'andraikitra no mikasika an'izay, satria ataoko angamba fa matoa napetraka ny manam-pahefana de afaka manao ny investigation ny amin'izany zavatra rehetra izany a. Fa ny faniriako a, amin'ny maha mponina Antananarivo ahy, de tsotra, sy amin'ny maha olom-boafidina Antananarivo ahy, de hoe enga anie tsy ho tonga amin'izany, satria raha sanatrika zany no misy a, de asa angambany a ny zavatra hitranga eto. Ary ny amin'ny amaranako azy de hoe resaka trano may, tsena may, ala may, de samy mandinika kely, de samy mikarokaroka any anaty tambajotra hoe nandritry ny vanim-potoana firy, tao anatin'ny fitondran'iza no tena nisy an'izay a, de tsika rehetra miara-mamaly. Raha tonga ary ny fotoana hoe ametrahan'ny ben'ny tanàna na esorina amin'ny maha ben'ny tanàna azy ny ben'ny tanàna Antananarivo Renivohitra, Ramatoa Clémence Raharinirina ve hanaiky hipetraka ao PDS zany hanarina an'ilay zavatra tsy nety, ny trosa mivangongo, ny fako, ny lalana simba, hanaiky handray ny toerana PDS ve ianao? Manahirana mantsy, namana Michel, zao no mamaly an'izany fanontaniana izany raha hoe tonga de hoe eto. Efa ny fotoana moa efa niresaka tamin'ny fahitalavi-pirenena ihany ny tena. Ny zavatra misy aloha androany a, de mbola tsy tonga any tsika, satria ilay mpitantana aloha hatreto a dia mbola miziriziry a. Hitantsika angamba ny publication a vao omaly, tsy fantatro, compte fako angamba nandefa an'iny hoe za tsy hiala na hosorohana amin'ny lapel, raha ohatra ohatran'izay angamba le publication hitako omaly a. Dia eo aloha tsika zany aloha androany hoe olona miziriziry tsy mety mametra-pialana, fa hoe zay zany, zay zany, tsy averiko intsony angambany zay mot a nampiasain'ny olona tany anaty tambajotra izay io. Nefa na tiana na tsy tiana, tsy ho an'Antananarivo irery ihany io, fa ho an'ireo commune zay efa ndresantsika teo hoe be dia be no nisy resaka alabato, be dia be no miteraka korotana. Misy aza moa efa mifatsihan'ny olona ny commune e, de misy moa efa nametra-pialana ny ben'ny tanàna volomboasary sasany a, misy moa efa tonga de efa lasa izy mihitsy napetraky ny vahoaka, naterin'ny vahoaka tao amin'ilay commune. De ny tohiny rehefa mametra-pialana, hoy ianao teo, ny tompon'andraikitra eo anivon'ny tanàna Antananarivo a, de ny tohiny tsy miankina amin'ny Clémence fa miankina amin'ny mpitondra fanjakana, ny ministera izay miadidy sy miandraikitra ny fametrahana ny fitohizan-draharaha eo anivon'izany commune izany, raha toa ka tonga any amin'izay tsika. Mametraka fanontaniana ianao, ianao ve vonona, sy ny sisa sy ny sisa. Tsotra kely fotsiny ny amaliko azy angamba, Michel, hoe raha i Clémence Raharinirina ndresantsika de zao a, tamin'ny 2019 ny tenako a dia efa fantatrareo tsara angamba zay, efa nieritreritra naminavina ny rotsaka ho ben'ny tanàna n'Antananarivo, ary efa nandefa andeha ataontsika hoe nanao nandefa ny programme an'asa tamin'izany fotoana, nalefa teny anivo ny volomboasary, 2019 ny taona tamin'izany fotoana, hoe mba maniry hitondra ny anjara birika eto amin'ny tanàna Antananarivo tamin'izany fotoana, satria nahita fony mbola mpanao gazety izay tamin'ny andron'ny PDS tany aloha, de manaraka ny zava-misy rehetra amin'ny tanàna Antananarivo, manao couverture, mandeha etsy, manao ery, mandeha mankery a, de mba naniry tamin'izany a, de nanolotra ny programme an'asa tany amin'ny volomboasary tamin'ny 2019. De tamin'izany fotoana moa zany nampanantenaina hoe aleo tsika miaraka, satria tsara kokoa miaraka fa raha miparitaka ny vato, fa tsy aleonao ve miaraka aminay? De fampanantenana be dia be izay tsy nisy notanterahana. Tsy hiverenako intsony ny amin'izay a, mba hitenenako anao fotsiny ny amin'le valina, de ataoko hoe tsy tonga de amaly ary aho hoe ohatr'izao, fa mino fa azony mpijery sy mpihaino antsika ny tiako ambara ao anatin'izay a. De efa tamin'izany zany a no nieritreritra, tsy tanteraka le izy tamin'izay fotoana, fa lasa nitarika ny lisitra mpanolotsaina ny volomboasary no nataoko a. Kanefa ny nanitarika ny lisitra volomboasary ary ny tenako a dia tsy nametraka mihitsy ny amin'ny hoe volomboasary a dia anaraka ambokiny. ny tsy fetezana izay ataon'ny mpanatanteraka. Izany toe-tsaina izany tsy midera tena eto fa miteny mahitsy amintsika rehetra izay olom-boafidy, amintsika rehetra izay manana andraikitra hoe aoka isika hametraka fa rehefa tsy mety dia tsy mety. Izany indrindra no antony nametrahanay an'ilay fandaharana teto amin'ny ICM hoe tsy manaiky lembenana. Rehefa ho an'ny vahoaka satria ianao olom-boafidy dia ny vahoaka no tokony imasoanao an, dia ny vahoaka izay. Ka tamin'izany fotoana izany aho dia efa nametraka an'izay hoe za raha voafidy tamin'ny anaran'ny volomboasiara aza dia nijoro foana aho rehefa nisy fanapahan-kevitra hitako sy heveriko sy naharesy lahatra ahy fa tsy ho any amin'ny tombontsoan'ny vahoakan'Antananarivo. Dia nijoro aho, reny nerahanareo nahita reny ny tohiny a, fitoriana intsivy teny amin'ny fitsarana, isaorana ny Tompo mbola velon'aina, zany nahazo fitoriana ampahafampolony moa le farany teo le nisamborana anay sy Papa Rakotoarisoa tao anatin'izay. Faharoa manarakarak'izay momba le fanontanianao ihany a, dia tiako tiako resahana hoe tamin'ny farany teo ihany koa, 2000 firy le fifidianana teo, 24? 24. Dia nieritreritra ihany hoe andeha hirotsaka amin'izay a, ho amin'izany andraikitra izany. Efa natao daholo ny approche mba niantso olona, niantso malala-tanana, niantso niantso namana, andao rangamba hifanohana fa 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 vitako ity tanàna Antananarivo ity an, re- eh, ma- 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 mahazo ma- matoky ny tenako ianareo ah, sy ny sisa sy ny sisa izay natao. Dia niantso ny tim indray tamin'izany fotoana satria rehefa nisy ny antsojay taty anivon'ny volomboasary dia ny tim no tena nanampy ny tena tamin'izany fotoana, tsy afenina izany dia Lasa tafaraka ho azy izany tao anatin'izay ny tenako sy ny teo anivon'ny mpanolotsaina ny Tiako Madagasikara ary tany anivon'ny fianakaviamben'ny antoko Tiako Madagasikara. Dia nieritreritra ihany koa ny hirotsaka dia nanantona ny Président Ravalomanana nandefa taratasy ny hoe heveriko fa ny tenako izao mahafeno fepetra. Teo moa izany nandeha teny ny fotoana dia ireny niarahantsika nahita ireny fa lasa hoe i Président Ravalomanana no nirotsaka, ny tenako kosa na tiana na tsy tiana za tsy mpiady seza, za tsy tsy te ho le mpanao politika hoe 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 sanatriavin'ny vava le hoe tsy mahafantatra ny atao hoe redevabilité. Satria fantatro tsara fa raha tafavoaka tao anatin'ny antsojay an'i volomboasary aho tamin'izany dia teo ny tim. Dia tsy nieritreritra mihitsy izany amiko tena nalaviriko ilay hoe za andeha hifaninana amin'ny président Ravalomanana izay na tiana na tsy tiana tao ambadik'ireny fanampiana tao anatin'izany rehetra rehetra izany tamin'izany fotoana izany. Dia. Izay no antony nahatonga ny tenako nandefitra indray, nefa efa nanana programa. Ary ilay programa tamin'izany fotoana nomeko mihitsy. Na ny volomboasary efa nomeko azy ny programako a, dia na ny tim koa dia nomeko azy koa ny programako hoe raha toa ka ho an'ilay fanasoavana an'Antananarivo aho, inona moa no hitazomako an'ity zavatra ity a, inona no hitehirizako azy a, dia nomeko tany ilay izy. Dia izay angamba no. Élément de réponse na valinteny entiko avy aminao hoe raha Clémence Rahanirina dia efa ela no vonona ka raha toa ka apetrako tsara izay fa izay condition izay a, mitodika mankaty amin'i Clémence ny rahampitso rafakapitso ny amin'izay mety ho fanapahan-kevitra ny amin'ny eo amin'ny tanàna Antananarivo a, dia mahavaly azy angambany izay valinteny izay nomeko anao izay hoe tsy olona hoe mianatra asa, tsy olona hoe tsy mahafantatra ary indrindra indrindra sahako ny miteny a, tsy olona manana olana amin'ny mpiasan'ny commune urbaine Antananarivo raha ny tenako Clémence Raharinirina. Dia izay fotsiny angambany hoe noteneniko moa izy ity tany amin'ny fahitalavi-panjakana hoe ny tsy miamboho adidy aho mon colonel dia mbola hamafisiko eto ihany raha toa ka izay no hisy rahampitso dia Andraikitra ohatry ny andraikitra rehetra io e! Ry lamana Lily Rafaralalo zao an, napetraka izy ho minisitry ny fizahantany sy ny asa tanana izay isaorana ny filoham-panjakana mametraka fitokisana aminy an, dia rehefa adidy, rehefa adidy apetraka aminao an, dia tsy maintsy iantsorohanao ao anatin'izay. Mikasika an'i Baba manokana, mbola tsy tiako resahana ny momba ny hoe manahoana sy manahoana ilay toerana izay eritreretina ametrahana an'i Baba satria mbola ao anatin'ny fijerena an'izay, tsy hoe fijerena, Diso mantsy raha hoe sanatria sao dia misy miteny indray hoe adino Baba, non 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 non, tsy adino Baba fa i Baba zany no avela mihitsy aloha misafidy hoe inona no mety aminy an, inona ny compétence-ny an, dia inona ny safidiny ao anatin'izay an, mba hipetraka foana ilay resahako teny anivon'ny ministera fanabeazam-pirenena angambany ilay hoe the right person in the right place an, ilay olona mendrika amin'ny toerana sahaza. Era ireo mpikambana mandrafitra ny governemanta Herintsalama Rajaonarivelo miisa 29 mianadahy teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ihany hatreto no efa nahitana olana. Ny harivan'ny nanendrena azy dia efa nisy ny mpiasa nanao fanambarana. Mety hoe manao ahoana izany ny fahitan-dRamatoa Clémence Ranirina? Isan'ny hoe angady nananana sy nahitana ity fanovana fitakiana teto amin'ny firenena ity ianareo telo mianadahy. Reny, zonareo manara-maso miteny ireo tsy mety amin'ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta ireo. Manahoana no mety hoe mamaly an'ilay hoe fitakiana teny an-kianja ve ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta ireo? Tsisy forongon-dRajoelina ihany koa ve? Le mpikambana ao anatin'ny governemanta, raha izay ny fanontaniana apetrakao amiko dia hoy aho hoe ireo aloha izany no nametrahan'ny filoham-panjakana fitokisana. Isika nametraka fitokisana amin'ny filoham-panjakana Randrianirina Michaël dia Amiko, lojika isika raha tokony hametraka fitokisana aminy ny amin'ny safidiny, ny amin'izay mandrafitra ny mpikambana ao anaty governemanta manomboka hatrany amin'ny praiminisitra izany. Raha ny mpikambana amin'ny governemanta manokana dia samy niarahantsika nahafantatra fa nameno roa volana mba hahafahany maneho ny porofony ny amin'ny fifehezany na tsia ny andraikitra izay nankinina taminy. Heveriko fa Fe-potoana rariny dia rariny izay ahitana hoe mandroso ve sa tsy mandroso sa mikatso ny zava-misy eny anivon'ny ministera tsirairay isanisany. Eo aloha izany tsika androany dia izay apetrako fotsiny amin'izay ilay izy hoe mila mametraka fitokisana dia raha tsika mitazana eo anatin'ny roa volana hoe manahoana sy manahoana ny mikasika an'izay. Ny zavatra misy an, te hiverina kely any amin'ilay tany aloha aho mantsy, marina fa hoe comparaison n'est pas raison nefa indraindray koa ilaina ny fampitahana mba ahafahana mandroso, dia hoy aho hoe, ny teo aloha anie namana Michel dia izao e, na nety nataon'ny mpikambana tao anaty gouvernemanta, na mimenomenona ny tany an-tambajotra, na efa hita fa scandale be izao ny ataon'ny minisitra, n'inon'inona dia nanamafy sofina ho foana ny filoham-pirenena tamin'izany fotoana. Izay ny zavatra nitranga. Ankehitriny tsika manana filoham-panjakana vaovao an, efa betsaka aloha ny fanapahan-kevitra hitako noraisiny an, izay raha za manokana faly. Ohatra, tsy asiana sary, izy efa niteny hoe tsy mila ny sariko any anatin'ny biraom-pokontany izany an, na eny anivon'ny commune, andeha hoe hideradera izany aloha efa zava-dehibe ao anatin'ilay fanetren-tena izay ananany. Efa efa hitanao izany hoe efa misy tena fiovana. Misy cas misy misy cassure be par rapport amle tany aloha zany ny zavatra misy a amzao fotoana izao. Dia zay roa volana izay a, irariantsika ho ela velona daholo a, ahitana any hoe nanahoana ny ministra tatsy, nanahoana ny ministra taroa, ahafahantsika tena mijery an'izay zavatra izay. Ny olona tsirairay dia mila tsaraina amin'ny asany, izay angamba no zava-dehibe ao anatin'ilay izy dia ho hitantsika eo anatin'izay fe-potoana izay. Mikasika ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena manokana izay efa niresahako tery am-piandohana ny tena resahanao hoe Hoe tsy mpitolona hoe le tena ministra. hoe tsy mpitolona le ministra sy ny sisa dia dia izay le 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 olana zany. Za anie miteny aminao raha ohatra ka ny maha mpitolona no andeha atao hoe critère aloha an, Dia mety ho tsy haiko, Lily angambany izao aloha mpitolona, dia iza koa izany atao hoe mpitolona? Ny miserasera. Hay dia ny ao amin'ny serasera izao mpitolona, dia mety tena tsy betsaka ilay mpitolona an! Azonao ilay tiako ho tenenina ka angambany tsy dia hoe any loatra ilay izy, fa any amin'ilay hoe Mahavita ve le olona ary ahatanteraka an'ilay politika apetraky ny filoham-panjakana ve, fitondram-panjakana ve le olona ary ao anatin'ny roa volana ve izy ahafa-po ve ny zavatra hoentiny? Any kokoa angamba no tokony tokony hitondrana an'izay izay ady hevitra izay angamba raha ny fijeriko anazy an, de De ny zavatra misy zao raha ministeran'ny fanabeazam-pirenena manokana za zao mahita tena teneniko anao ampanetreteny ty namana Michel a, mba hitako daholo ihany ny any amin'ny ministera hafa samy tonga de manendry ny staff-ny a, de samy manendry ny izay hitany fa heveriny hoe afaka hiara-hiasa de de milamina. Fa ny eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena anie teneniko anao tonga hatramin'ny hoe zay no manendry ny dircab, tsy maintsy zay no manendry ny dircab, tsy maintsy zay no manendry an'izao, tsy maintsy zay no manendry an'ity, tsy maintsy, lasa ohatrohatr'izany. Za araka ny teneniko teo an, ny tenako dia folo taona niasa teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Hitako ny fona ahako raha manolotra manonona anarana eto hoe hitako ny fitantanan'ny minisitra Paul Rabary, ny minisitra Horace Gatien, ny minisitra Rija Soamanana, ny minisitra Volahaingo Marie Thérèse ary ampahany kely tamin'ny fitantanan'ny minisitra Sahondra Marie Michelle. Fa za miteny anao tsy mbola nisy an'izany mihitsy tao hoe mpiasa ministera na mpanabe andeha hiteny hoe tsy maintsy anay ity direction ity, tsy maintsy anay ity direction ity, tsy maintsy anay ity direction ity. Raha toa ka zany no lazaina fa fanovana, miala tsiny aho fa tsy fanovana izany fa fihemorana. Ny olona anankiray rehefa hiasa izy dia mila olona voalohany aloha atokisany, samy manaiky an'izany daholo kosa angamba isika, atokisany ilay olona hahavita aloha an'ilay andraikitra izay nankinina aminy, ary ny minisitra tsirairay tsy manana afa-tsy roa volana. Ny zavatra misy amin'izao fotoana izao an, Izay rehetra rehetra mihevitra fa hoe afaka miteny sy manana olona ho atolotra amina andraikitra anankiray dia samy samy te haneho daholo miaraka amin'ny CV, ty ny anay atolory, ty ny anay atolory, ty ny anay izao, ty de tena ohatr'izay ho'a le teneniko hoe chantage, takalon'aina le ministra amin'izao fotoana izao ny am- ny amin'ny zavatra mitranga. Ny zavatra tsy maintsy hisy rehefa kelikely tsy maintsy handray fanapa-kevitra ny ministra satria tsy tafavoaka mihitsy izy izany ao anatin'izao hoe hoe tsy haiko hoe fijerevana ve hoe tsotra ve le ministra. Za tena miteny antsika, miala tsiny aho Michel hitodika amin'ny mpiara-miasa eo anivon'ny ministera fanabeazam-pirenena. Ny tenako izao tompoko tamin'ny andron'ny ministra Sahondramalala Marie Michelle dia nafeky-tena noho ny tsy fitovizan-kevitra, noho ny noho ny fiheverana zany hoe ty Clémence ty mpanohatra ty a de ty mila écarter-na tato satria za tao amin'ny centre central niasa tao amin'io ministera trano boribory io, ity mila esorina any ty dakao any io, nesorina tao aho, nalefa any amina lycée, nalefa any amina any amina établissement scolaire, za tsy miteny hoe ratsy ny miasa any amin'ny lycée sanatria, fa tiako ho tenenina aminao ny ny fahaizako ao anatin'ny fifehezako ny asa atao anivon'ny ministera fanabeazam-pirenena, resaka serasera no tena angadiko, de nalefa zany aho ho any anivon'ny lycée, fa za tompoko na de tsy manaiky lembenana aza na de zay ara le ao anatin'ny saiko sy ny atidohako hoe za tsy manaiky zavatra tsy rariny a, de efa zay no tsy maintsy nekeko satria mpiasam-panjakana aho. Napetrako tsara izay. Izay izany no mila apetrako amintsika ao anatin'ny ministera fanabeazam-pirenena hoe raha misy zavatra tsy rariny, affectation abusive ohatry ny nahazo anay, zo antsika no mitaraina, zo antsika no miteny. Fa ny hiteny kosa hoe za tsy manaiky raha tsy za ny dircab. Michel, izany dircab izany anie ka tena olona farak'izay tena mila atokisan'ny minisitra e! Io ny vavany, io ny masony, io ny sofiny. Io no mi-representer anazy n'aiza n'aiza. Ahoana moa no tsy maintsy hoe olona tsy fantany no tsy maintsy ho apetraka eo satria hoe zay ve no hoe ny tolona? Raha nisy ny tolona hoa dia zay zao. Fa Clémence Raharinirina tompoko, manaporofo an'izany daholo angamba ny ao amin'ny ministera, tsy mbola niteny aho hoe za tsy maintsy zaho atao ministeran'ny fanabeazam-pirenena, tsia. Tsia, tsia. Dia izay ilay teneniko hoe andao re. Ilay ministerantsika izay misy olana be dia be napetraky ny tany aloha izay tsy voavahany, andao izay no ezahantsika harenina miaraka ao anatin'ny fifandaminana sy ny fifampihainoana. Dia mba tsy sanatria hoe rehefa mba tsy voaray ilay tolo-kevitra dia iny no andeha hanaovana tantara be hozy ny fitenenana fa mety tsy androany Mety mbola ho, ahoana moa ilay fitenenana izay, mbola ho avy ny anjaranao hozy ny fitenenana, ohatry ny tenako izao taloha, za mpiasa madinika teo anivon'ny ministera fanabeazam-pirenena, dia niezaka aho tao anatin'ny asako aho tamin'izany fotoana, tamin'ny taona firy iny tsy tadidiko a, nisafidian'ny tompon'andraikitra tamin'izany hoe ianao atao chef de service, tsy noho ny hoe za nanao kolikoly na noho ny inona fa rehefa hitan'ny olona fa niasa tsara dia notendren'ny olona ho amin'izany andraikitra izany, dia ndao re mba ataontsika ohatr'izay ilay ministerantsika e, mba ho mendrika tsika ao amin'ilay toerana izay hanendrena antsika rahampitso an, dia mba tsy ataontsika forcing ohatran'izany ilay izy satria sady menatra ahako amin'ny mampiasa ministera fanabeazam-pirenena no menatra ahako eo anatrehan'ilay ministera maro samihafa izay misy sy mijoro ankehitriny eto amin'ny tany sy ny firenena hoe ny ao amintsika rery no misy manahirana tahaka izany. Anisan'ny nambaran'ny minisitra teo aloha io tamin'ny famindram-pitantanana tamin'ny alakamisy lasa teo ilay hoe ao amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fanaovan'ny sasany kajikajy politika. Ao no mety hoe hanaovana an'izay tokoa ve izany ao amin'ilay fanabeazam-pirenena hoe aty no hoe politika fa tsy teknisianina, olona tsy mahafehy an'ilay asa fa hoe nakamakama dia napetraka tao. Izay ve izany ilay zavatra misy? Fanovana toy ny ahoana amin'izay ary ilay ho takiana efa hiditra amin'izay ihany koa tsika? Raha za manokana zao ny sosokevitro, sosokevitro hoa an, raha amin'ny minisitra dia hoy aho hoe andao tsika hanometraka an'ilay fanovana dia ilay tena izay araka ny teneniko tamin'ilay kabariko iny hoe, ny olona mendrika amin'ny toerana sahaza fa tsy ny akamakama, ny fianafianakaviana, ny tsy fantapantatro sy ny sisa ny andeha ho atao anatin'izany. Hoy izy ianao hoe sehatra tena ahitana an'izany atao hoe fametrahana kajikajy politika dia efa niresahako anao teo anie ilay izy e. Za hoa gaga, za Clémence Raharinirina mpiasan'ny ministera fanabeazam-pirenena nandritra ny 10 taona mahery a, Maninona rehefa tsy volomboasary no mitantana na dia efa hita izao ara fa dia efa ratsy be nataon'ilay volomboasary dia misy korotana foana ao anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Mitondra ny HVM, doda, doda. Tena hitanao izany hoe tena tonga dia manao forcing miditra varavarana. Dia mbola miverina indray ilay izy amin'izao fotoana izao ka hoy aho hoe antso fotsiny sy fisintonana saina ho antsika mpanabe. Mba ho mendrika an'izay satria mampalahelo ny zanatsika zao tsy mianatra. Mampalahelo anie le ray aman-dreny e, mameritreritra izy hoe nianatra ny zanako a, hay le zanany mirenireny fotsiny a lasa tonga eny amin'ny 13 mai a, sanatria moa ireny voadonan'ny tomobile dia iza zany zao no responsable an'izay? Le sekoly sa le sa iza? Ao anatin'izany zavatra izany mila mitandrina isika ao anatin'izay. Faharoa, kajikajy politika hoy ianao dia tena hamafisiko tsara mihitsy ilay izy hoe aza manaiky ataon'ny olona ho fitaovana politika. Raha misy ny tsy rariny, izao mpitondra fanjakana misy mijoro ankehitriny izao an, dia tena vonona hihaino antsika. Raisiko ohatra vao haingana, menomenona ny mpianatra Ankatso tao amin'ny commune tsy nandray ny fanapan-kevitra tokony ho noraisina par rapport amin'ny resaka fanorenana manodidina ny université. Menomenona ny mpianatra nanao ultimatum mampianatra hoe tsy maintsy hijoro izay, tsy maintsy higrevy izay, raha tsy miala io, raha tsy ravana io. Avy hatrany anie ny fitondram-panjakana dia nandray fepetra nandrava e! Tiako ho tenenana amintsika hoe mihaino ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao fa mila mailo isika. Teneniko foana izay. Ny misy ireo mbola tsy maty voalavo an-kibo ary mbola maro no mbola misitrisitrika, voalaza fa misitrisitrika any amin'ny fariparitry Morondava sy ny manodidididina any, miandry an'ilay ahafahany miditra sy miverina indray eto amin'ity firenena ity hamerina ny fomba ratsy sy ny faneriterena sy ny fampihorohoroana sy ny fampijaliana sy ny tsy fantatro intsony izay nareo mahafantatra azy mihoatra anah dia mila mailo isika. Mila mailo ny amin'ny zavatra rehetra rehetra izay atao a, zay ngamba no tiako ho tenenana, aza manaiky ataon'ny olona fitaovana politika ka amin'ny zavatra tsy ara-drariny, amin'ny zavatra tsy tsy mendrika no anaovana zavatra ohatran'izay. Zay zany no tiako ho tenenina hoe mila tonga saina tsika rehetra rehetra ao anatin'izay fa mbola eto reo de mbola mitady an'izay ka sao de ampiasainy a de eto indray tsika voanenina. Zay mihitsy no teneniko ampiasa amin'ny ministera e. Tsika tsy hahita minisitra tena mba mahafinaritra ohatran'io aloha satria ampitahaiko zany tany aloha ifonako amin'ireo minisitra teo aloha fa tsy hoe ratsy akory nareo fa Tiako hotenena hitako daholo ny tany aloha mba hitako mahafinaritra izy a, de nefany a tiantsika ihany ve zany le olona manao didy jadona hoe zao de zao de zao de zao fa tsy tiantsika ve le olona mba misokatra sy mihaino a, tsika no mamaly an'izay. Eh, eo amin'le resaka fanovana, toy ny ahoana amin'izay le rafitry ny fanovana mila apetraka? Manana departemanta amin'izay tsika, Clémence Rahanirina isan'ny nitarika an'ilay hoe fanovana teto amin'ny firenena, Mety ho vita ao anatin'ny roa taona tokoa ve ilay fanovana tena hoe apetraka? Roa volana nomena an'ireo ministera ahafahana mandrefy azy ireo hoe miasa tokoa ve izy an? Eto amin'izay tsika ilay fanovana roa taona hiatrehana ny fifidianana ho avy amin'izay any amin'ny taona 2028 an. Tsika angamba no manana ministera miandraikitra ny resaka refondation. Dia akintsika manokana amin'ny ramatoa minisitra angambany an, Mikasika an'izay ary mila matoky azy tsika fa tsy izy irery nefa ny hanao an'izay ah fa tsy maintsy raha misalahy amin'ny rehetra sy ireo rehetra izay manan-kevitra angamba ny fijeriko azy. Fanovana hoy isika no noresahana, azo atao tsara ny manova, izay kosa aloha zava-dehibe ary mila tsindriana izay. Inona ny ny azo ovaina dia ny azo ovaina dia izao ohatra ny filoham-pokontany an, aleo tsy tendrena intsony fa ndao fidiana. Efa tsy efa tsy tsy misy mitsipaka an'izany angambany amin'izao tsika miteny izao. Ny resaka gouverneur, aleo tsy atao gouverneur intsony fa averina chef de région. Ny faritra, ndao apetraka daholo ny rafitra voafaritry ny ao anatin'ny lalàna na ho avy ny concertation nationale dia hisy proposition vaovao izay iarahan'ny rehetra miketrika sy iarahan'ny rehetra mivory sy iarahan'ny rehetra manapaka. dia miainga amin'izay no ahafahana tena mametraka an'ilay fanovana. Amin'izay fotoana izay tsika tsy afaka hitazona ny filoham-panjakana hoe ianao, ianao, ianao fa isika izay handray anjara ao anatin'izany concertation nationale izany, fikaonandoham-pirenena izany no tompon'antoka ny amin'ny ho avin'i Madagasikara rahampitso. Dikan'izay izany dia amin'izao tsika dia efa samy mieritreritra, mamolavola ary hit mitondra an'izany soso-kevitra maro samihafa heverintsika hanasoa ny firenena izany ao anatin'izany concertation nationale izany, eo no hiaingan'ilay tena fanovana hoe raha toa ka ny tany aloha ho tendrena foana ny sefo fokontany fa atao cinéma fotsiny ilay hoe mifidy dia lehiben'ny distrika no manendry dia mba hoe tena izay tian'ny vahoaka no apetraka ao anatin'izay zavatra ho apetraka manaraka izay. Tamin'ny taloha lazaina fa décentralisation ny atao nefa ny zavatra hita teto dia état central ao mivangongo ao amin'io fanjakana foibe io daholo ny fahefana rehetra rehetra. Inona no proposer-na ao anatin'ny concertation nationale? Andao tena himasoana ilay décentralisation effective tsy ho atao vava fotsiny na amin'ny alalan'ny resaka andeha ataontsika hoe ny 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 vola azo amin'ny harena an-kibon'ny tany maro samihafa izay tsy misitraka an'izany akory ny commune sy ny faritra fa avy dia ny. ny mpanambola efa manambola no misitraka an'izany a, de le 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 inona moa zany, le eny e, mpanambola, satria ireo le le manao an'ilay maka le volamena any am'le toerana angalana le volamena ane voafitaka, voambaky e. Zany rehetrarehetra zany zany mila fanovana tena goavana, mila refonte ngeza be a. De miankina amin'io concertation nationale io a no heveriko fa hoe ahitantsika an'izay hoe lalana mendrika, tsara, sahaza ho an'ny Madagasikara, ahafahana miala amin'ny fahantrana izay nandetehan'ny mpitondra teo alohantsika nandritra ny taona maro zay. Angambany miteny ianao hoe ho vita ao anatin'ny 2 taona ve a? Mety tsy voatery ho ao anatin'ny 2 taona, mety mbola mety misy ho ambiny ho ataon'izay mpitondra manaraka eo, fa ny andeha ataontsika hoe ny ossature, ny zavatra rehetrarehetra ngeza be zay tena tokony ho tanterahana kosa aloha mba efa misy tondrozotra angamba zay lazana azy na ny feuille de route a. De anjaran'zay mandray ny fahefana rahampitso, raha afaka-pitso a, no manatanteraka azy. De ho hitantsika eo indray a raha anatanteraka na tsy an'izay ho tapahany maro ao anatin'izany concertation nationale izany. Ramatoa Clémence Raharinirina, tapitra sady ny fotoanantsika, nandeha de nandeha ny fotoana. Mbola manantena rehefa manasa foana angamba zay. Anisan'ny hoe nanentana ny fandaharana Tsy Manaiky Lembenana ihany koa moa zany ianao. Inona no hafatra hoentinao ho an'ny mpanaraka ny fandaharana Zara Hevitra, ny vahoaka malagasy ihany koa, ary amintinana ireo voaresaka teo zay? Mankasitraka aloha voalohany indrindra antsika ato amin'ny ICM, mankasitraka Michel, mankasitraka ny Joela sy ny namana rehetra ao ambadimbadika ao, ny teknisianina nampita ny sary sy ny feo tany amintsika tsirairay. Ny hafatra ety am-pamaranana dia za dia miteny foana: fanovana ny dradradradraintsika, fanovana aloha tsy vita ao anatin'ny 1, 2 andro ny fanovana izany a. Ny fanovana ihany koa tsy akintsika amin'ny olona ray, tsy akintsika fotsiny amin'ny filoham-panjakana colonel Randrianirina Michael, fa isika tompony andraikitra, olom-boatendry isika, olom-boafidy isika, vahoaka mihitsy a no tokony miara-misalahy amin'ny fanatrarana an'izany tanjona de le hoe fanovana ary fanarenana ny firenena eto Madagasikara izany. Fa mbola hamafisiko ilay niteneniko teo: mbola betsaka ny tsy maty voalavo akibo a. Tsy mora izany mandao fahefana izay ny fikirana fikirana ozy a tao anatin'ny 7 taona izay a, ary mbola nieritreretina ho fikirana, hifikirana mandritra ny mandat fahatelo zany, hoe tao mbola misy 8 taona manaraka. De tsy mora nandao an'izany tampoka tena anareo a. Ka misy ary marobe ny tsy maty voalavo akibo a mitady an'izay rehetra hetsika kely rehetrarehetra mba ahafaha miditra hiverena indray eo amin'ny fitondrana. De isika ny mahafantatra, diso mahafantatra mihoatra anay ianareo ny niainantsika tao anatin'izay vanim-potoana izay a. Raha ny tenanay zao ny toritoriana natao, inona nafektena nanaovana an'izao antsojay rehetrarehetra zao a, fa tsika rehetra koa samy mahafantatra hoe inona avy ny zavatra nianjady tamintsika. Ka mba tsy hiverenan'izay de zao: mailo aloha voalohany indrindra, ary tsy manaiky ho rebireben'ny olona izay hita miharihary fa tsy mijery an'le mahasoa an'le vahoaka, fa mijery an'ilay fika fika faina moa zany, fikatsahana ny fiverenany teo aloha izay amerina indray a ny fampiroroana sy ny fampijaliana antsika vahoaka malagasy. De manantena antsika ny tenako fa ho tafapaka tany amintsika izay hafatra izay a. De mamerina ny fisaorana, Michel, de eto foana, eto foana ny tenako a rehefa antsonareo mpanao gazety a rehetrarehetra, rehefa misy ny fanehoan-kevitra ilainareo. Mankasitraka tompoko.